Ny fanontaniana mipetraka dia izao, tsy hoe misy Fanahy Masina ve, fa hoe manome fitoerana misimisy kokoa ho an'ny Fanahy Masina ve ianao? Isaky ny manome accès amin'ny Fanahy Masina zasy ianao an, dia misy hery ara-panahy ampidininy ao anatintsika. Androany dia hijery asan'ny Fanahy Masina valo isika. Aiza miala ary an, izay no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an, aorianan'ny générique. Faly miarahaba anao an, tafaverina ato anatin'ny pejy Mitsanganaka Mihazava, Narindram-pamonjena Rakotonirina ny anarako an, faly an tafaraka aminao, raha vao sambany ianao no manaraka ny video an, manasa anao an hi s'abonner amin'ny pejy an, satria isan-kerinandro izahay an dia manao video tahaka izao an, mba ahafahantsika mitombo an ara-panahy. Asan'ny Fanahy Masina Valo. Voalohany, ny Fanahy Masina dia manampy antsika hivavaka. Hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, Tsy fantatr'isika izay vavaka tokony hataontsika, fa ny Fanahy Masina no mifona amintsika amin'ny fitarainana tsy azo tononina. Izany hoe mahatonga ny vavaka ataontsika hahafinaritra an'Andriamanitra izany ny Fanahy Masina. Faharoa, ny Fanahy Masina dia mampianatra antsika ary manazava ny Tenin'Andriamanitra. Fa ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina, izay irahan'ny Ray amin'ny anarako. Izy hampianatra anareo ny zavatra rehetra, sy hampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra, izay nolazaiko taminareo. Izany hoe ny Fanahy Masina izany mampianatra antsika ny Tenin'Andriamanitra, ny zavatra rehetra izay nolazain'ny Tenin'Andriamanitra amintsika, ary mitarika antsika hankatò ny Tenin'Andriamanitra. Fahatelo, ny Fanahy Masina dia manamasina antsika. Fa hoy izao, Mandehana araka ny Fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Manampy antsika hitombo amin'ny fahamasinana ny Fanahy Masina. Manome fifehezan-tena ao anatintsika Izy, amin'ny fakam-panahy. Manamasina antsika tsikelikely hahatonga antsika hanalavitra ny fahotana. Fahefatra, ny Fanahy Masina dia manampy antsika hidera an'Andriamanitra. Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy dia tsy maintsy mivavaka Aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amin'ny teny malagasy izy hoe mivavaka, fa amin'ny teny frantsay ilay izy hoe vrai adorateur. Andriamanitra dia mitady vrai adorateur. Ka ny Fanahy Masina izany mahatonga antsika ho vrai adorateur, ho mpiankohoka marina. Hahatonga antsika hidera Azy amin'ny fahalehibiazany. Fahadimy, ny Fanahy Masina no mandresy lahatra antsika. Ny Fanahy Masina dia mampahatsiahy ny lovantsika ao amin'i Kristy ary mampahafantatra antsika ny maha izy antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Indrindra amin'ny alalan'ny Fanahy Masina no mampahafantatra antsika fa Jesosy Kristy no Tompo. Fahenina, manao fahagagana amin'ny alalantsika ny Fanahy Masina. Ary izay manome anareo ny Fanahy Masina sy mahavita asa lehibe eo aminareo. Izany hoe arakaraky ny amelanao hiasan'ny Fanahy Masina eo amin'ny fiainanao, araka ny namelanao accès amin'ny Fanahy Masina dia hanao fahagagana amin'ny alalanao Izy. Dia ilay fahagagana ao anatinao dia hiseho ety ivelany. Izay no mahatonga hoe rehefa miaraka amin'ny Fanahy Masina tsika dia na olona tsotra ary dia afaka tonga antsika olona extraordinaire. Ry Petera zao olona tsy tsisy azo antenaina intsony lasa mpanompon'Andriamanitra. Davida mpiandry ondry lasa mpanjaka vokatry ny Fanahy Masina. Fahafito, manome finoana antsika ny Fanahy Masina. Ary satria manana izany finoana izany izahay, araka ny voasoratra hoe nino izahay ka dia niteny. Izany hoe ny Fanahy Masina no manome antsika fanantenana, manome antsika finoana fa ho avy ilay andro tsara indrindra. Nino aho ka dia niteny, mitenena zavatra tsara eo amin'ny fiainanao ary minoa fa tsy maintsy tafita ianao ary tsy maintsy tafavoaka amin'io olanao io. Fahavalo, ny Fanahy Masina dia manome fahasahiana amintsika. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa ianareo, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Manome fahasahiana antsika ny Fanahy Masina mba hahatonga antsika tsy ho menatra amin'ny filazantsara. Hahatonga antsika tsy ho menatra miresaka an'i Kristy eny amin'ny manodidina antsika eny. Ary hahatonga antsika ihany koa hiaro ny finoantsika ny Fanahy Masina. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager a. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy a. Manome fotoana antsika amin'ny heriny anio toy izao indray a. Veloma tompoko.